ireo lohateny vaovao. Mivantoka bebe kokoa amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany anatin'ny mpandrarasin'ny ministera ho fanarenana ity sehatra ity. Tsy dia mbola misy antenaina lohatra eto ny fahatongavan'ny mpizahantany vahiny hatramin'ny farany taona raha ho an'ireo mpandrara-pisehatra amin'ny fizahantany. Nomen ny fitsarana fahafana vonjomaika ny mpanolontsaina ny tanàna Clément Sararinirina rehefa niakatra fampanoavana androany. Amin'ny 7 desambra izao kosa no hiakatra fitsarana ity raharaha nitoriany ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra azy ity. Any andrenivohitry ny faritra atsinanana tafakatra 6 ariary ny saran'ny fisoratana anarana ao amin'ny Université ny Tomasina ny tokona nanao fitarainana ireo mpianatra vokatr'izay. Maresaka iraisam-pirenena namoaka vaksiny vaovao ho fanefitry ny COVID-19 ny laboratoire amerikanina sy allemand. Ny araba niezaka vita ny Italia General ny OMS fa tsy mbola misy fahazondalana amin'ny fampiasana azy aloha atreto. Ity vaksiny ity izay mahavelom-panantenana saingy ilana trano ny fahamalinana hoy ity farany. Talata fa folon'ny volana novambra taona 2020 ankafaliana hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy no iarahako aminao indray ato anatin'izao fampalalam-baovao izao manolotra ny ara-pary manasanao ampitiavana sy ampanajana ihany koa anaraka indray ny antsipirian-baovao antsika hatramin'ny farany. Ny vaovao ny toekarena no anokafantsika izany mifantoka bebe kokoa amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny ny mpandraharaha sy ny ministera ho fanarenana ity sehatra ity. Tsy dia mbola misy antenaina lohatra eto ny fahatongavan'ny mpizahantany vahiny hatramin'ny farany taona raha ho an'ireo mpandraharaha-pisehatra amin'izay fizahantany izay klarisira izay ary manana eo amin'ny sary ny andry rary manana. Ny fifantohana ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny aloha no lalana azo irosoana ahafahana manainga indray ny sehampiariana fizahantany hatreto manoloana ny valana aretina COVID-19. Mbola azo lazaina ho mikatso tanteraka ity sehampiariana ity ankehitriny manoloana ny fikatonany sisitany indrindra ho an'ireo firenena eropeana izay mbola ho anaty lisitra mainty tsy mahazo miditra eto an-toerana. Ireo mpizahantany avy amin'ny firenena afrikana sy ireo nosy rahavavy sisa no afaka miditra eto amintsika. Ny annulation no zany va 2020 tena 100% tena azoko lazana hoe 100% tsitsitsina tsisy possibilité afaka tonga taty mihitsy ny olona ny nosy be moa zany nasokatra tamin'ny 1er novembre iny a nefa nisy an'ilay lista vaovao koa zany sarina nalana nampidinina tao anatiny lista na pays dia vao mainka zany tsy raha ohatra ka nieritreritra ataontsika hoe nisy ambina 20% ohatra dia niena 10 na 5% sisan'ny olona tonga satria zany tena mikatsy tanteraka zany ny fahatongavan'ireo vahiny resaka sady misy ilay resaka sécurité sanitaire koa zany dia iny koa zany anisan'ny mahatonga ny olona tsy mivoyage mihitsy. Tsy maintsy mifantoka amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany eto anatiny ny mpiantsehatra ankehitriny manoloana ny krizy nateraky ny COVID-19. Tsy mbola azo heverina ny fanokafana ny sisitany raha ny zava-misy atreto raha ny fanazavan'ny ministra ny fitaterana fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro. Nefa ary raha tena tao anaty programma ry antsika amin'nyresakaka tokoa misokatra ivato nefa moatsika araka ny hita tsy afaka zany hoe isupporte tsony natenenina zany hoe deuxième vague zany a eto Madagasikara na aminafin'ny logistika zany a la aminafin'ny entimanana zany a tsy manana an'izany moyen zany tsony itsika raha misy ana deuxième vague zany dia donc tsy maintsy naka an'izay a fepetrzany efa zay fepetrzay fantatra fa misy fiatraikany a amin'ny tsika ao anatin'ny fizahantany indrindraindrindra. Fotoana izao ampiroboroboana bebe kokoa ny fizahantany atao anatiny raha toka ny vahiny an-trany no mibahana amin'ny resaka fizahantany teto an-toerana hatramin'izay. Ny ampiroborobo ny fizahantany atao anatiny izay no anisany tanjona goavana indrindra ampafantarana ny malagasy ny arena sy ny toerana rehetra izay manatantara sy manana ny lanjany a eto Madagasikara. Dia raha hitantsika fa somary vitsivitsy maromaro zany ny mpandray anjara amin'io satria voafetra ny toerana ka
kanefa kosa dia tsy latsa-danja amin'izany ny mpandrara indrindra fa amin'ny trano firaisam-bahiny avy any amin'ny faritra rehetrarehetra. Ho fisarihana malagasy izahatany sy hamantatra ireo toerana manan-tantara azo tsidihina, hisy hetsika fampirantiana ara-pizahantany ho tanterahina ao amin'ny zaridainana Antaninarenina. Anomboka ny alakamisy izao izany ary aritra telo andro. Famitaraina ny mpamboly sy mpikirakira lavanila any amin'ny faritra avaratry nosy ankehitriny fa matiantoka tanteraka. Lasan'ny mpandrara vahiny sy ireo mpandrara vaventy akaiky ny mpitondra fanjakana ny tsena hony fanazavany Patrika Rarimanana, mpandinika fiainam-pireneny nandalo any amin'ny faritra mpamokatra lavanila amin'izao fotoana izao. Miantso ny ministera ijery akaiky ity olana ity ny avy eo anivon'ny vovonana misahana ny tontolo ny fanjarana lavanila. Tsasiala anjara feno eo amin'ny sarin'ny Rovan'Andriamangiso. Dimy alina sy roa hetsy ka hatramin'ny telo hetsy ariary amin'izao no hivarotana ny raikilao amin'ny lavanila efa vita kirakira any amin'ny faritra avaratry ny nosy toy ny any Mananaravaratra raha ny fampitam-baovao iray. Fa tiantoka iray lavaka ho an'ny mpamboly sy ny mpisehatra madinika io ny antony mandidina ny valo alina ka hatramin'ny ray hetsy ariary no hividianana ny raikilao mbola maintso. Dimy kilao amin'ny lavanila maintso anefa voazona raikilao rehefa maina sy vita karakara, izany hoe mahatratra hatramin'ny roa hetsy ariary isakilao ny fatiantoka ho an'ireo mpikirakira ny vokatra. Mitaraina izy ireo ankehitriny. Toy izao ny fanazavan'ny Patrika Rarimanana izay mandalo any an-toerana amin'izao fotoana mitantara ny zava-misy iaina ny mponinany. Ny antony tena mahatonga an'izy io izany a de ny atian'ny ministeran'ny varotra no mametra zany a izaby a reo olona mahazo ny asa ao anatin'ny zavainy. Nefa ny lalàna tena misy zany a tsy maintsy ny amin'ny direction régionale zany no mamaritra an'izay satria izy mahafantatra hoe izaby ny olona mahavita sy misera ao anatin'ny de lasa kolokolo be zany ny zavatra amin'izao satria mila mahafantatra olona tiatanin'arivo ary manome vola mihitsy aza ny sasany isaka ny sekampimilion ariary vao mahazo an'le lisansy. Ny zava-misy any keo a de ny vazaha rehetrarehetra zany zao a midina any ambanivohitra any mihitsy a manao an'le kolekta tsy mijanona hoe exportateur na importateur fotsiny izany na mpanafatra fa lasa izy mihitsy no misera. De mazava ho azy zany le malagasy a tsy mahazo misitaka zany an'ilay zava-misy. Zava-misy any keo an'izao a de ny vokatra tamin'ny mpandrasa zany a de tsy avela amidy fa tsy maintsy le kolekta vaovao zany no amidy. De miteraka fatantoka be any keo zany satria ny mpisera lavanila de afaka miandry izy iny efa miakatra ny vidiny lavanila amin'tsenyny respiranina ay izy vo mamaritra anina lavanila zany any $350 any ny kilo amin'izao. Nefa teren'ny fanjakana hoe tsy maintsy mamerina ny volo io a de manao mandefa an'le vokatra ny velany efa misy asasany tsy malafo an'izany fa misy any amin'ny $200 na $250 fotsiny ary misy any keo zany ny any ivelany mangataka izy hoe isam-bolana no andefasana ny entana efa ny aty amintsika hoe vofetra hoe tsy maintsy manomboka volana jolay ihany a ny maso mandefa entana le olona de mazava ho azy zany a fa zay manam-bola be ary matetika ny mpitondra ary matetika ny mpitondra sy ny mpandrara akaiky ny mpitondra zao a no mahazovahana zany de mazava ho azy zany very daholo zany letatany ambanivohitra. Mandidina ny 30,000 tonna izao ny vokatra lavanila naondra ny Madagasikara tamin'ny taom-piotazana 2020-2020 raha ny tarehimarika avy amin'ny ministeran'ny varotra sy ny indostria. Raha mandidina ny $500 izao ny ambany indrindra amin'ny vidina iray kilao amin'ny lavanila eo amin'ny tsenam-barotra iraisam-pirenena ataony kajikajy tokony mampidi-bolina hatramin'ny 7,500 tapitrisa $ na mandidina ny 1,800,000,000,000 ariary raha kely indrindra ny firenena malagasy isantaona. Tsy misitraka izany tombontsoa izany tsony ny malagasy ankehitriny noho io fatiantoka goavana io. Ny mpandrarava iny sy ireo mpandrarava venty akaiky ny ministera na ny mpitondra fanjakana mahita lalam-barotra no mibahana raha ny fanazavan'ny mpamakafa kararaham-pirenena ity ihany. Vaaolana naroso ny tokony andrarana tanteraka ny vahiny tsy hitsabaka amin'ny fikirakirana lavanila eto Madagasikara. Tsy tokony idiran'ny fanjakana ihany koa izy ny fikirakirana eny fotony mba ireo mifofotra amin'ny fambolena
na sinifu kira karana na msitra kantumtsu. Ivana na mafisa nyengu ni vuvuna na msa na nifandra arana la vanila yetu Madagasikar. Na mafisa ni zero fatuku ni meza kamtazu na nikalta univukata la vanilisik mbaya zuna na nituera na ewa mnitze na iraisampirinin. Nifandza kana za nutuku ni manampiara bula eropsia chamtifa mkarana iti mba na pina zireo istra ni vawoka reta antumtsu. Ajeto lumbula andrasa na chani vawula na yente ni ministera ni varcha manlona iti ula na laluva ni famkarana la vanila iti. Ni la vanila iza isa ni vulfa nundra na mapid bula be au amnik tap mbula panzakan. Isukatra amin'ny zoma fatelo mefolo ny volana novambra izao amin'ny enora ariva ny fitobitazana legia ny Tomasin enarivo sy iray alina taona ny vokatra finafinaina aondrana any ivelany amin'ny titaona ity Clarisse Razaermanana Andriarmanana sy Remy Prudence. Araka ny vinavina dia mandidina ny 5000 taona eo ny vokatra letsi aondran'i Madagasikara eo ny vintsena iraisam-pirenena ho amin'ny tompiotazana ity. Izany hoe somary miena raha mihoatra amin'ny fitompiotazana tamin'ny taona 1948 izay nahatratra nandidina ny 577 taona. Tsy ho latsaky ny arivo ariary eo kosa ny ividianan'ireo mpandrarany letsi raikilao any fotony. Araka ny fanazavan'ny mpandrindra ny vondron'ny mpandraraha mpanondrana letsi na ny gel saika tsy nahazo tsena ny vokatra malagasy tamin'ity taona ity. Mandeha ohatra ny programma antsika isataona zany ny fanaovana exportation amin'ity ary manentana antsika jiaby mba hanao asa tsara manara-penitra zany satria ity taona ity isaoran'Andriamanitra fa naika tsy nahazo kota antsika tamin'ity taona ity tsy naika tsy nahazo tsena fa natao zany ny firesana tamin'ireo importateur ireo de tafatojo ny tisiny manina araka ny fomba fiteny de ataontsika tokoa zany amin'ity taona ity zany le exportation. Ho an'ireo vokatra ondrana ao amin'ity taona ity ny 3000 taona alefan'ny Eropa ary 3000 taona kosa aondrana ny Dubai, Mayotte ary Russie. Sampy mpitatitra entana misy rono hitondra ireo vokatra mankany ivelany raha toka mandidina eo amin'ny 80 hatramin'ny 100 taona kosa no alefa fiaramanidina. Dia efa tokony miomagna sady zegny antsika mpikirakira iseho-piariagna araiky io fa isokatra ny tompiotazagna io amin'ny 2020-21 ary efa natomboka tamin'ny fanokafagna gise unique ny tamin'ny le 4 takeo dia midika zegny fa efa miroso miandalagna amin'ny fagnomanagna ny le tompitazagna zegny atsika zao. Nisy moa ny fivorinany raha n'ireo mpiantsehatra sy ny tompona andraikitra amin'ny faritra tsinanana iny namaritana izay adaty fisokafan'ny fitompiotazana izay. Ho any eto andrenivohitra efa nanomboka herinandro lasa izao no tazana teny amin'ny tsenam-boankazo ny alitsy. Mikasika ny ady amin'ny kolikoly efa nampelatana ny fitsarana ny raza momba ny ekramplara ka ny vaovao nambarany talet jeneraly ny Bianco Androany. Ity raharaha ity izay mahavoatontona ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana sy ny vadiny efa totosa ny fanadihadian'ny Bianco araka ny nambarany ry andrasany izay tohiny eny anivon'ny fitsarana. Ny momba ny fanodikodonana volam-panjakana izay isan'ny araisan'ny Bianco fitoriana betsaka indrindra araka ny tatitra no tanterahan'izy ireo androany. Nanipika ny talet jeneralin'ny Bianco fa ny fanangonana ny porofo no mitaky fotoana amin'ny fanatanterahan'izy ireo ny fanadihadiana momba ireo raharaha raisana fitoriana rehetra. Fanampanazavana hoe lettre morte tsisy ary tsy misy zany raha eto ampromaretendiny kokoly fanaovana fanadihadiana daholo hatramin'ny kely ka hatramin'ny lehibe fa mba hirarinay kosa ao anatin'izay ahandro tsika mianakavy ary tsy voatery ianao tatitra ny asa fanadiadiana tena le mavaivay zay ny ekrampla fa vita fa kosa ny any amin'ny fitsarana mahefa no andray azy zay mifanaraka amin'izay tao anatiny tao fa ny fanadiadiany brao ale teny dinany kolokoly efa vita ka aleo tsika mahandry raha ny anay izay koa ny miandry satria mbaliny izahay hoe manahoana sy nanahoana tokoa no ny afarany ny fanadidiana sy famotorana natao ny zavatra re fampiko le fanontaniana misy ny fampitahana nanahoana
nisy raharaha anakiroa mafonjafonja, ny ray malaky be dia ny ray tsy miakina taminay ny raha nisy tamin'izany andro zany ny profo zay ny raisipotsiny tsy mitovy mihitsy ny amin'ny fanadiadiana ny amin'ny profo zay karohana, ary rehefa niseraserain'ny mpanao gazety elana izy dia nanana fotoana ny olona amafana an'ilay profo. Azo lazay ny efa zany anatina fanadiadiana tsy azo, ka mety zao vo tonga ny fotoana tsy maintsy ilazana an'izany. Ala fomba vahoaka kosa indray sy tonga hatrany am-piangonana any tsy fitifity fikevitra ara-politika ony fanazavana ny filohan'ny antenimerandolona rivo rakotovao lasibatra izay tranga izay izy nandritra ny fivahinianany tany amin'ny fiangonana iray tany Mahajanga. Ny filohan'ny antenimerandolona ity izay manamafy hatrany fa ny fanarahan-dalàna no lesoka eto Madagasikara. Jasiela Anjara feno eo amin'ny sarin'ny mampionandrianjalala. Nahazo fanasana avy tamin'ny fiangonana iray ny filohan'ny antenimerandolona hiatrika lanonana. Efa nalahatra avokoa ny fandaram-potoana tokony hisy anjara fandraisam-pitenena ny raha ny fanazavandy. Tampoka teo nefa nisy andian'olona tonga nilaza fa tsy mahazo mandray fitenenana ao amin'io fiangonana io ity filohan'ny antenimerandolona ity, toy izao ny fitantaran'ny zava-nitranga. Efa nalamina izany hoe ny fomba fandraisam-pitenenana ny toerana ametrahana ny autorite dia anisan'izany ny filohan'ny antenimerandolona. Tonga ny filohan'ny antenimieram-pirenena dia efa nalamina ihany zany ny sabotsy arivo dia eny ary fa tsy misy ny fandaminana. Lady maraina mbola zaino izy fa sasa maraina amin'ny sivy ny anomboka ny lalona an-dehibe amin'ny sivy maherikely ny protokolin'ny sena no tonga ireo andian'olona zay milaza fa avy any amin'ny assemblée nationale sy mitondra ny teniny OMC nareo ta Mahajanga. OMC zany tarihy amin'ny préfet zany sy ny ao amin'ny force hoe gendarmerie ny polisy a ary maramila dia milaza hoe tsy mahazo miteny ny président sena ary asory eo amin'ny toerana nieritreretinareo naovanazy io, zany eo amin'ny autorité zany, fa dia afindra ary amin'ny toerana zay eritreretiny azy de ozy a hoe noho ny antso le protocole hoe fiangonana ny ale any tsy kabary politika natao any fa fiangonana na ny sanaka raha ohatra fandraisako azy zany, raha ohatra korotana ara-politika ohatra zany anatin'ny tsy fanajana dia tsy nampaninina fa aloko any anajatena. Tsy tokony hafangaro ny resa-pinoana sy ny politika hoy ny filohan'ny antenimerandolona. Nanararoatra ny resaka momba ny raharaham-pirenena indrindra ny fiatrehana ny fifidianana afaka iray volana izao ihany koa izy. Notsindriny hatrany fa mini mandika lalàna ny tompony andraikitra sasany eto Madagasikara. Raha ny lalàna tsy mety dia tokony ho foanana arenina ny lalàna. Fa rehefa mbola io aloha ny lalàna io dia tokony anajan'izany satria inona ary zany mba repera hoentin'le olona terizinao raha izy mahita zao hoe ary tao tsy manara-dalàna le fanjakana e, ary tao zavatra teneniny tsy mitovy amin'ny zavatra ataony e, manimbo zany hoe fitantanana, lasa vaky lavitra be ny elinelina misy amin'le mpitondra sy ny vahoaka hoentiny. Dia ny vahoaka mirombo ihany romboy fa zay le madisy fanentanana mpitondra zay rehefa tonga amin'ny fotoana hoe nakaiza daholy ary le olona namendo stady sy ny romborombo teto hoe io e merci président io mifandrika ao anay mpitondra io rehefa hita hoe tsy mifanojo amin'ny zavatra tena misy. Tsy aivina fa isan'ireo efa nametraka fitorinana teny anivon'ny HCC momba ireo tsy fanarahan-dalàna ireo ny filohan'ny antenimerandolona rivo rakotovao, fitorinana izay tsy nahitam-bokatra aloha atreto. Nomen'ny fitsarana fahafahana vonjy maika ny mpanolosain'ny tanàna Clément Sararinirina rehefa niakatra fampanoavana androany. Amin'ny 7 desambra izao kosa no hiakatra fitsarana ity raharaha nitorian'ny ben'ny tanàna azy ity. Tonga maro ireo mpiaradia aminy ao amin'ny fikambana ny taxi sy ireo mpanaradia amin'ity mpanolosain'ny tanàna ity nanotrina azy. Taoriany ny fivoahany tao amin'ny fitsarana teo Anosy ny atoandro teo fanampanazavana. Dia zavatra azo ambarantsika angambany dia hoe teo anivon'ny procureur moa izany nanaovana ny fiainonanay izany dia lisy ny fametrahana fanontaniana dia ny valiana tsakan'ny sadava izany fanontaniana izany
dia rehefa avy eo dia hoe mandeha mody aloha dia mody aloha zany ny tenako a fa miandry amin'ny 7 décembre amin'ny ao amin'ny salle 2 amin'ny 6 zany ny anaovana ny audience amin'izay ny tena hitoriana moa zany dia le hoe fanehokevitra natao tamin'ny fahitalavitra tsy miankina anankiray a fahitalavitra mandeha isan'andro izy io efa fanehokevitra nataoko teo amin'io fahitalavitra io zany no hitoriana ahy dia faharoa ny hoe nylazaina fa ny zavatra nambarako tamin'ny fivorian'ny taxi tamin'ny 30 May 2020 kanefa dia mafisiko foana ho aho hoe ny fivorianay a taxi dia fivoriana privé ka tsy azo ekena ary voararan'ny lalàna ny fanaovana enregistrement tsokosoko Tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao indray ankasitrahako ianao mbola manaraka izany sarotra ho an'ny sendikan'ny mpiasa ny mandravina ny antotanisa mahakasika ireo olona very asa nandritra ny COVID-19 raha ny fanazavan'izy ireo antony voalohany avy amin'ny tompona andraikitry ny orinasa tsy miankina fa ihany koa avy amin'ny mpiasa efa nisy ny fijerena akaiky ireo orinasa na mpiasa ny sedra olana nandritra ny fihibona ary ampiaritra ireo paikady dia amin'ny sokajy mifandraika amin'ny avy ny ministeran'ny asa ny fampananana asa ny asam-panjakana ary ny lalana sosialy raha ny fanazavana Mikela Ramarolahy amin'ny sarin'ny Shina Rajaonarisoa olana voalohany amin'ny fiarovana ny mpiasa ny fahatahoran'izy ireo manantona na miditra anatin'ny sindika manaraka ihany koa ny tsy fahafantarana ny lalàna ny mifeny asa mahita nefa ireo sendika ny mpiasa fa mbola misy ezaka maro tsy ampy ary tokony ataon'ny fanjakana hiarovana ny asa malagasy ireo mpiasa malagasy ohatra azo raisina vokatra izany ny nitranga nandritra ny COVID-19 tamin'ny fahaverezana asa sy ny fahasimban'ny asa maro teto amintsika ny tena tontanisa ofisialy aloha tena sahirantsaina ihany koa izay sendika mitady firimarina aizany ahitana azy satria araka ny fahitanay azy tsy tena misy communication mazava ataon'ilay mpampiasa mahakasika ny mpiasa izay very asa atao anatin'ilay confinement ny mpiasa raha teo zany ohatra ny miahotra ihany indraindray anome antotanisa mazava raha ohatra izy mbola ao anatin'ilay orinasa ka sahirana zahay amin'ny fahazoana statistika tena izy ankoatra n'ilay mpiasa tonga manatona ny sendika sarotra ihany koa ny aro ireo mpiasa rehefa resaka rabola no antotresaka eo amin'izy ireo raha ny fanazavana amin'ny ankapobeny indraindray manahirana ihany ilay fiarovana ny zon'ny mpiasa eo anivon'ny toeram-piasana rehefa manangasanga eo anivon'ny toeram-piasana izany hoe fanomezana ampahambola ho fanapahana ny kontran'ny mpiasa na fanapahana ny fifanarahana eo amin'ny mpiasa zay satria ilay mpiasa tena efa anatin'ny fahantrana tanteraka dia raha vao maheno antontam-bola omena azy dia hiazakazahany mandray an'izay aloha ary miaina raha bakiteny zany atao hoe sitrana hay aloha mba mahazo vola ka nefa tsy amperinandro akory aza indraindray efa miverina eo ambavahadin'ny orinasa indray izy mangatakasa ary resin'ny mpampiasa indray satria fantany fa mahavita miasa fa ny contrat no nosombaina dia miverina ho temporaire indray zany lay contrat'ilay mpiasa manazava ankilan'izay ny ministera ny asa fa hitondra ireo vahaolana maro mifandraika tamin'ny fahasimban'ny orinasa sy ny fahaverezana asa izay izy ireo manomboka ny taona 2020 raha ny fanazavany teo anivan'ny ministera ny asa ny fampananana asa ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy efa nataonay daholo zany ny etat des lieux eran'ny madagasikara hoe firy ny asa very firy ny asa voakitikitika na emploi ménager na emploi touché moa izy zany miteny vahina dia efa vita aloha zany zay a ny
fitadiavana ny zavanisy tany amin'ny état de lieu tany amin'ny faritra tsirairay dia efa natao koa ny évaluation tokony firy ny vola very firy eo ny inona ny harena very tamin'ity nandritra n'iny confinement iny dia rehefa avy eo amin'izay namboarina amin'izay narafitra ny plan inona ny plan d'action inona ny ezaka tokony atao amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo hanarenana an'izay dia efa mipetrapetraka any izao ny point isan'isany hitanareo mandeha tsikelikely eo hoe inona indray izao no ataon'ny ministera inona ny ataon'ny ministera manaraka eny ihany izany efa mipetraka ny programma ataony amin'ny raika amby roapolo sy roa arivo raha tsy ivina natratra hairay etsio ireo olona havery asa vokatry ny fiboana atreto raha ny antotanisa avy amin'ny vondriny orinasa malagasy mialohan'ny fahamehana ara-pahasalamana moa izany antotanisa izany antotanisa izay lazain'ireo sendika fa mbola tsy ampy raha ny fanazavana trany tokony izy ity fanamboarana ny politika ny fampananana asa taorian'ny ady sarotra no lalovan'ny Madagasikara nandritra ny COVID-19 teo izany ny fanazavany teo anivon'ny be tena ny birao iraisam-pirenena momba ny asa anisan'ny lesoka ho an'ny Madagasikara manoloana izay fampananana asa izay ny fanatanterahana ny voasoratra na indrindra ireo voalaza ny lalàna misy hatrany ny atosika ara-teknika eny hatramin'ny ara-bola ataon'ireo sehatra iraisam-pirenena isan-karazany ary isan'izany ny eo anivon'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa fanampanazavana tena hitantsika mihitsy fa tena maty ary tena vomafika ao anatin'izany a dia ao anatin'izany toejavatra zany indrindra no ilana zany zao tosika izao le politika amin'ny fampananana asa zany a izy io a tsy hoe aniza na aniza fa tena hoe ny olondre dia nylesoka dia eo amin'ny nyny fitoizana indrindra ny eo amin'ny sehatra maro samihafa zany ohatra ny hoe miova ny mpitondrana ohatra zany dia le fitoizana amin'nyrindra ao anatin'ny izy zany a dia izay no tsara hoe hoatsaraina zany le fomba le hoatsaraina le bebe kokoa ny asa dia izay koa ny lesoka hoe le fiarahany rehetra mientany le izy zany mety hoe mieritreritra misy mieritreritra ohatra ny hoe ministera mamorina asa dia miandra ministera reto ny asa tsy izay le resaka fampananana asa eto Madagasikara fa ndrehetra mihitsy zany no tokony hoe ho tonga saina hoe ay ny tsirairay mihitsiny a eo amin'ny sehatra rehetra na fampiofana na mitekarena na amin'ny lafinina tena tompona andraikitra ao amin'izay nisy moa arak'izany ny atrikasa ny jerena ny politika ny asa misy eto amintsika amin'izao fotoana izao atrikasa izay ny rano tamin'ireo solotena ny mpampiasa ny birao iraisam-pirenena momba ny asa ary ny ministera ny asa ny fampananana asa ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy vavaon'ny fampianarana kosa indray hitana hoesika ny mpianatry ny anjerimanontolo any Tomasina manoloana ny fidanga ny sarampisoratana anarana eny amin'ny oniversite izay miankina amin'ny fanjakana nilaza ny tompony andraikitra fa tsy miankina amin'izy ireo ny fampiakarana izany fa isy fifampitiniana ho atao mitatitra amintsika ny antsipirian'izay vaovao izay Jasielanjara feno ro varandriamaingosan teo amin'ny angom-baovao ny Rémi Prudence tafaka hatratranony sivy etsiariary ny sarampisoratana anarana na droit d'inscription ho an'ny mpianatra sasany eny anivon'ny anjerimanontolo miankina amin'ny fanjakana ao barika dimy Tomasina raha ny fitarainan'izy ireo tsy zaka nyfa efa mividy intsony ho ireo mpianatry ny anjerimanontolo ity fidanga ny vola alaina ity ny toerana ianarana nefa tsy zarizaro izy ireo nanao hoentsika ho fanairana ny tompony andraikitra ireo mpianatra ireo zay zegny ateriko matsapa fa voailikiliky na amin'ny resaka droit d'inscription zegny na miresaka vie sosialy alegna ohatra fotsiny droit d'inscription ane eto 4,5 million amy degmia 2,5 million agny amy lettre master amin'ny ela sy ny tariny efa tsy azo dinigna ka zay zegny mangataka mba misy fampitovitoviagna ny droit d'inscription midangana araka ny tsy tokony ho izy fa ny valin'izay mianatra ao agnatin'ny rano ny mpianatra midika zany fa tsy mendriky ny droit d'inscriptionnay ny fotodrafitrasa misy ato anatin'ny université misy atsika ohatra ao amin'ny afibre exagone asuite maro isan-karazany rehefa mianatra kao mpianatra atiana rano moa ve ny droit d'inscriptionnay lasa amin'inona loatra tsy zakanay ry tompoko ny droit d'inscription
izay manomboka avy any amin'ny première année ka hatramin'ny masters. Première année 450 000 francs. Deuxième année 500 000 francs. Troisième année 550 000 francs. Quatrième année 750 000 francs. Gamba zako tsy diso ni cinquième année 2,5 millions ao omelette 4,5 millions any amin'ny tekimia. Nalefa nandamy manira raha teny an-toerana ny tale kabinetra ny filohan'ny Université ny Tomasina. Lazy ty farany fa tsy andraikitra izy ireo no manapaka io sarampisoratana anaran'io fa miankina amin'ny toeram-pianarana tsirairay. Tsy ny président sy manapaka azy fa ny mention sy ny établissement misy ato amin'ny université. Ka zay indrindra ny reunion ataontsika après-midi amin'roa agnantsovantsika ny chef de mention rehetrarehetra, ny chef de établissement rehetrarehetra hifandiniky hanapaka ino zavatra tokony amin'hagnan'ny olana misy ato. Zay angambany izy a fa le antsikoriny fagnaraka aminanjy a magnano tatitra aminareo ny tompona raiky mikasika an'izagny a de mihitatsika ke ny tompona. Tsy misy tsy mikaikaiky amin'ny fidanga ny vidy ny fitaovam-pianarana ny ray aman-dreny mampianajanaka. Ny sarampisoratana anarana ihany koa ity miakatra. Tsy ny any Tomasina ihany io fa efa narenesana fitarainana momba izay ihany koa teto an-drenivohitra. Ny filohan'ny repoblika nanamafy fa ho atao maimaim-poana ny sarampisoratana anarana ho an'ny sekolim-panjakana amin'ity taona ity. Lafo mavao afaka hosaindray hiotokanana mialohan'ny faran'ny taona ny fisokafan'ny zotra mpitaterana an-dalamby FCE ny ministry ny fitaterany ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro. Misa telo ireo lohamasinina ary efatra ny vagon efa tonga eto Antananarivo. Amelomana indray ity zotra ity sady ho fitaterana entana no fitaterana mpandeha ireo lamasinina hiasa amin'ny FCE araka ny fanazavan'ny ministra. Eo amin'ny vavaon'ny kerehany atsimo indray efa misy amin'izao fotoana izao ny fanisana ataon'ny BNGRC ireo tratran'ny kere any amin'ny tapany atsimo ny nosy iny. Tsy ilaina intsony anefa ny fanisana satria ny 850,000 mponina dia tratran'ny tsy fanjarin-tsakafo avokoa ho ny filohan'ny fikambanana socioculture soakanto malagasy na ny SSKM talikergele izay anisan'ireo mpisehatra manampy ireo kere any atsimo. Ka mihinina 850 any amin'ny faritra atsimo dia tratra ny kere izay avokoa mariana fa isaky ny manatanteraka hetsika ity fikambanana ity dia mandefa horona tsara ny ireo tratran'ny kere any anaty tambazotra an-tserasera ary misy misiny alehatrany izany raha ny fanazavana. Pourquoi il y a les kere? Le kéré n'est pas arrivé du jour au lendemain comme ça. C'était prévisible parce que ça fait presque un an, 9 mois, 10 mois, un an, ça dépend la région, que la pluie ne tombe pas. Et donc le kéré, c'était prévisible. Et tout le monde est kéré, sans exception. Parce que la population vit avec leur récolte. Et donc le nombre de la population égale le nombre des kérés. Alors je ne comprends pas pourquoi on passe encore le temps de faire le recensement. C'est quoi la logique là-dedans? Recenser pour quoi faire? On mesure les gens pour voir s'ils sont kérés ou pas. À moins que vous avez laissé des tonnes de vivres chez ces gens-là et que vous disiez oui mais on a laissé à manger. Comment voulez-vous que ces gens ne sont pas affamés? Et vous osez encore mesurer avant de donner quoi que ce soit. Si chacun faisait son boulot correctement, il n'y aurait pas eu des morts. Parce qu'aujourd'hui, il y a plusieurs morts. Et je dénonce ça d'ailleurs. Il y a un organisme qui distribue des vivres ici. Mais on distribue par compte-gouttes parce qu'on doit encore recenser. Mais depuis, vous avez fait quoi depuis 9 mois? Vous avez fait quoi?
Vaovao momba ny akery avy any atsimo ny nosy atrany ankizy efatra avy ao amin'ny kommuna Ianakavy distrikan'ny Betroka no maty vokatry ny fihinanana aboaly araka ny fampitambavaovao iray io arivo io. Maro ireo ankizy efa marary amin'izao fotoana izao noho ny tsy fisiny anikohanina. Misy mangamanta no atao fotosakafo, misy mangahazo manta. Hatramin'ny olodehibe aza dia efa misy mandora amin'izao fotoana noho ny sakafo tsy zarizary na tsy misy hoanina mihitsy azy. Manao antsoavo amin'ireo tompona andraikitra voankasika izany ny solombavam-bahoaka ny Betroka tany domondoza tanteraka ny mponina any amin'ny distrika ny Betroka akoatra ireo any amin'ny distrika sasany izay efa tena miatra manaina ankehitriny ny mosary raha ny fitaraina ny ity solombavam-bahoaka ity. Trangam-piarahamonina kosa indray tovovavy kely iray raika ambin'ny folo taona indray no maty vokatry ny fanolanana tany Vohibe no omaly. Niakatra izay tsizy ny trangana fanolanana teto amintsika nanomboka ny taona 2020 ny makaty araka ny antontanisa avy amin'ny UNICEF. Ndeha arahantsika ny antsipirian'izay vaovao izay. Tao ambody akondro kominina mahabo distrika ny Vohibe no indray no nitranga ny raharaha. Lehilahy 5-30 taona no nanolana ankizivavy 20 taona. Matomaly ilay tovovavy kely no niratra azo ny tamin'ny herisetra natao azy. Voasambotry ny fokon'olona ilay lehilahy navandoza. Namono tena nify ty farany raha ny fampitambavao avy amin'ny zandarimaria. Nitadina matoran'ireo fokon'olona azy tamin'ny fisamborana ihany no namonoany tenany raha izay fampitambavao izay. Napetraka tao amin'ny toerana iray izy ny andrasana ny mpitandron'ny filaminana saingy efa vatana mangatsiaka no novatanin'ireo zandary tamin'ny fotoana saikakana azy. Nanomboka ny taona 5-40 no makaty tsy mitsahatra amin'ny tombo ny trangana fanolanana teto amintsika araka ny antotanisa avy amin'ny UNICEF. Antotanisa nangonina avy tamin'ny ivitoerana fikarakarana ankizy ara ny herisetra izy ity. Ny taona 5-80 teto Antananarivo ihany no nahazoana fitarainana misy 25 amin'ny trangana fanolanana. 5-80 niakatra 5-75 ny fitarainana voaray teto Antananarivo nahazoana fitarainana misy 7-20 tany Tomasina. 5-80 niakatra 4-15 indray ny fitarainana teto Antananarivo raha toa ka 5-70 tany Tomasina nahazoana fitarainana misy 5-50 ihany koa avy any Majanga ary 5-50 avy any Nosibe. 8-80 Tananarivo 5-100 Tomasina 3-80 Majanga 5-80 Nosibe 3-100 Ny taona 5-80 7-70 teto Antananarivo 8-80 Tomasina 7-50 Majanga ary 5-100 Nosibe. Ny tamin'ny taona 20-80 ity atreto 7-50 ny fitarainana voaray teto Antananarivo 5-70 tany Tomasina 5-50 Majanga 2-50 Nosibe nahazoana fitarainana misy 7-30 ihany koa ny tany Toliara ary 20 avy any Fort Dauphin. Raha tambatra ireo rehetra ireo dia mahatratra 4-80 ny trangana fanolanana voaray tamina ivitoerana iray tao anatiny ho taona vidiomonjy. Tsy nitsahatra ny rongatra izany tatoato araka ny fampitambavao avy amin'ny fitandrona ny filaminana. Efa nilaza izy ireo fa tsy voatery ho niara ny fanolanana ihany no afaka mitoroka fa tokony hanao izany izay rehetra mahatsikaritra tranga mamofady tahaka izao. Zon'ny olom-pirenena Soamatsara ny manontany ny famantarany ny mampitandron'ny filaminana ny olona iray. Azo atao ny mitoroka ny mpitandron'ny filaminana ary manana sampandraharaha manokana andraisana izany ny ministera ny filaminam-bahoaka ankilany nefa dia tsy saha matahotra ary tsy manana fahazarana anamarina ny momba azy amin'ny mampitandron'ny filaminana ny olom-pirenena raha ny fanehoan-kevitra izy ireo. Mikaela Ramarolasy Gina Rajaonarisoa no mitondra ny antsipirian'izay. Mitovy hatrany ny valiteny, ny fanamina anaovany no endrika haingana indrindra alalàna ny mpitandro filaminana iray. Vitsy ireo samy manontany mivantana ny momba azy rehefa misy ny fisavana atao eny anivon'ireny baraza ireny. Ay, ny afantarako ny mpitandro filaminana zao dia ny fanamina anaovany aloha. Fa raha ohatra izy tsy manao fanamina ka raha hoe misy karta zany dia afaka hoe jereko iny de mahafaka namarina koa zay mpitandro filaminana maro ny teorin te jereva koa zay voalohany aloha tsy fantatra hoe ahoana fa ny amo zany ny fitafiny ny afantarako azy hoe mpitandro filaminana izy.
de manana zo zany ny olona rehetrarehetra antany hoe mpitandro filaminana marina ve anao firy numéro matriculanao aiza mibady sanao de manontany raha ohatra misavy izy de manontany karatra aloha ianao hoe ahoana marina aiza ny karatra fa raha ny tena marina zany aloha a sarotsarotra lay andiniana an'lay mpitandro filaminana lay manao teny civile vitsy mihitsy ny anao an'izay mba ahoana moa mibady sanao ty tena mpitandro filaminana ve anao mety ho vitsy ny manao an'izay hoanaro anao ho a manokana aloha zany a de za aloha mbola tsy nanao e na eo mpanatanterahana ny asany dia misy hatrany marim-pamantarana ny mpitandro filaminana iray ary isan'izany ny polisy ka misy ny aya tsy havanana dia azon'ny olom-pirenena atao ny manontany hoe tena polisy marina ve anao a afaka mampiseho ny karatra anizy le batsy io a tsy maintsy misy ny famantarana ny polisym-pirenena rehetra ary misy ny sonian'ny lehibe tompony andrakitra amin'ny voaloha de azo atao koa ny manontany hoe aiza ny karatra anao satria za tonao fa ny karatra ny polisy any zao efa tsy le karatra tsotrany intsony efa biometrika raha miezaky manara-dalàna ny tsirairay ka ao anatin'izay fanaran-dalàna zay mbola misy fioara-pefy ataon'lay mpitandro ny filaminana de zoan'lay olona nanaovana fioara-pefy ny manatona ny tompony ndraiky tatao aminay misy an'lay antsoina hoe IGPN natao anaramaso ny fomba fiasan'ny polisy azony rehetra anaovana fitaranana kanefa kosa ananana porofo mazava fa tena nanao an'izay le polisy lehilahy iray moa no tratra ny sandoka andraikitra ho polisy raha ny fampitambavao avy amin'ny polisym-pirenena io marainy io efa ho efa taona ny tenany no nanao izany asa ratsy izany manana ireo fanamiana sy fitaovana ary ireo ampitsopitsony ampiasain'ny polisy ity lehilahy raiky amin'ny 30 taona ity eny hatramin'ireo galona manomboka amin'ny inspekter hatramin'ny commissaire de polisy dia nanany avokoa entina isandohana sy anaovana ny fisolokiana maro moa izany rehetra izany teny Ambohitsoa izy no atratran'ny polisy omaly ary mbola niaraka tamin'ny fanamiana polisy sy ny galona komisera voasambotry ny polisy ihany koa ireo olona misa telo nivarotra basy vita gasy niaraka taminy maresaka iraisam-pirenena indray namoaka vaksiny vaovao fa nefitry ny COVID-19 ny laboratoara amerikana sy aleman ny araba ny ezaka vita ny tale general ny OMS fa tsy mbola misy fahazondalana amin'ny fampiasana izany aloha atreto vaovao tsara manoloana ny fiverenany trangana COVID-19 izay mahazo vahana amin'ny firenena maro ankehitriny zany ho ny mpitondra amerikana tanterina amintsika ny antsipirian' izay eo amin'ny sarin'ny France 24 ao frantsa fotsiny izao raika amin'ny 5/7 no maty ny COVID-19 tao anatin'ny 24 ora farany taremarika ny dangany indrindra io tato anatin'ny tampodiny COVID-19 fandroany mahazo vahana ao eropa iray isaky ny 2 segondra no marary ny COVID-19 ao frantsa iray isaky ny 30 segondra no miditra hôpitaly raha toa ka iray isaky ny 4 minitra no maty salanisa navoaka ny tompona andraikitra iray tao amin'ny tambazotra sosialy io tsy ny ao frantsa ihany fa firenena maro manirana izao tontolo izao no mitondra faisana amin'ny fiverenana ny ity valanaretina ity mahazo vahana ankehitriny manoloana izany nanolotra vaksiny fanefitra iray indray ireo manam-pahaizana ara-tsiansa ny laboratoara amerikanina Pfizer sy ny laboratoara aleman BioNTech no namolavola azy io efa vita fanandramana ary voaporofo ara-tsiansa fa mahomby hatramin'ny 500,000 hoy ireo manam-pahaizana misy antanatohatra 3 ny essai klinika natao mangataka ny fanomezana lalana ny fampiasana ity fanafody ity ny laboratoara mamokatra azy ho azo ampiasaina faingana amin'izay nandehanandreo tokony tsy ho faty ny COVID-19 olona 5 hatramin'ny 5/8 taona no afaka mpiasa izany ho an'ny Etazonia ity firenena ity izay efa nanavatra dozy 1000 tapitra isan-kehitriny mandidina ny 5.5 miliara $ no andy ny tetibidin'izay efa niaraba niezaka nataon'ireo manam-pahaizana avy amin'ireo laboratoara roa ireo niara-nisa lahy tamin'ny famokarana ity andrana vaksiny ity ny tale generaly ny OMS nambarany fa dingana goavana izao afahantsika mandresy kelikely ity valana retina ity ity vaksiny ity ihany koa no mba nampitovy hevitra ireo filoha amerikanina kandida roa nilatsaka tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo Joe Biden sy Donald Trump fa voatsara eo amin'ny tontolo ny fahasalamana izany hoy Joe Biden laza ihany koa I Donald Trump fa mahavelom-panantenana indray ny fahitana ity vaksiny ity
de tapitra etsindray ny fampalalana vaovao amin'ny tianjoan'ity tompo klasy tompoko vavy mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana entona ihany koa ny HR Collection nabekanjony benako tamin'ny tianjoan'ity ary ny excellence beauté moa zay nanao ny taovolo. Fomandrapitafary ho amanaraka indray.